miarabantsika rehetra toko lasy tompoko vavy amin'izao ariva izao a tao anatin'ity fandarana iraisiray ity vahintsika dia ny mpandrindra akapobeany ao amin'ny mpanohana ny candidat larana fa 520 dia Andriamatoa Marc Ravalomanana zany vahintsika eto Andriamatoa Serge Zafmaova miarabanao faly mandrainao ato anatin'ity plateau ny AZ Radio Télévision ity miarabany namana ny mpanomana an'ity fandarana ity miarabandreo technicien dia miarabandreo mpieny ya ao anatin'ny vanim-potoana fanangonana ny vatotsika amin'izao fotoana izao misy ny miteny fa mandresy amin'ny dingana voalohany candidat anankiroa zany no miteny an'izay isan'izay ny candidat zay toanareo koa miteny hoe mandresy amin'ny dingana voalohany misy kosa ny zavatra tazana hoe lasa lavitra be ny candidat anankiroa ny elanelam-bato misy amin'izao fotoana izao ary misy ireo candidat zay tena lasa lavitra ireo no mitaraina eo amin'ny fomba fanisana ny vato hoe tena tsy misy olona mifidy mihitsy hoe amin'ny akapobeany amin'ny ataontsika hoe fa elany etezana anao teo amin'ny tontolo politika teto Madagasikara afaka mampifandanja tsara ny zavatra nitranga tany aloha sy ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao aiza ho aiza tsika zany eo anivon'ny candidat Marc Ravalomanana amin'izay resaka voka-pifidianana zay ny zava-misy aloha raha jerevana zany amin'ny akapobeany misy ny ataontsika hoe gestion d'opinion ataon'ireo mpamoaka ny sahalanisa amin'ny fifidianana nahitana an'izany indrindrandrindra zany ohatra atao amin'ny TVM natonga anazy zany nanamarika hoe misy tsy mety ny ataontsika hoe famoahana n'le voka-pifidianana satria efa ohatrany hoe ny vato zay azahoan'ny candidat anankiray zany no avoaka foana fa ny vato na teto Antananarivo ary tsisy mivoaka indrindra zany ao anatin'ny faritany Antananarivo ohatra dia somary mahavariana ihany le izy satria ny dikan'izay zany misy zany fanamboarana sainy vahoaka anaika le hoe valim-pifidianana zany hoe ihanina ane zany mandresy ohatran'izay zany le fanomanana zany le hoe préparation psychologique fa le tao anatin'izay moa zany natonga anay zany nanamarika tamin'le ataontsika hoe mpanomana an'le dinidinika hoe ohatrany tsy mety le izy fa ohatrany tanila ihany satria hoe aiza ve dia ny any amin'ny toerana andresen'le candidat ray ihany no mipotra fa ny ambon'izay tsisy mipotra eo mihitsy ho anao zao ohatra fanahinina ve no nanaovany eo anivon'ny CENI an'izay le hoe tsy famoahana voka-pifidianana taoriana ny fahavitany ny fanisam-bato zay satria niandry tsy nisy ny avy any amin'ny CENI fa samy namoaka daholo ny hainao manjery sy ny gazety rehetrarehetra zany raha ny tena marina anie matetika ny valim-pifidianana eto Antananarivo zany mivoaka aingana dia vitsivitsy isan'ny bureau de vote mbola tsy mivoaka nefa ny valim-pifidianana avy any alavitra mivoaka voalohany zay milaza zany fa hoe misy ny olan'zareo zany fijeriko azy everiny angamba zany fa le olona anankiray mety hoe tsy azo vato ataontsika hoe lohalarana dia nanahirana an'zareo ka misy gestion hitanao misy gestion tsy dia tena hoe neutre zany tao anatin'le fitantanana n'le valim-pifidianana zany anatin'izay raha ny tena marina ny renivohitra ve tsy tokony hivoaka voalohany satria niaraka samy nanisa ihany ane ny rehetra ary mino kosa fa voka-pifidianana eto amin'ny renivohitra aingana be dia afaka tonga atao amin'ny CENI eo amin'izay mihitsy tsika ny CENI raha ohatra ka ny andro nanatosana fifidianana sy ny taoriana fifidianana ny fahitanao azy voafehany ve le fanaovana le fifidianana sa tsy voafehany teo anivon'ny CENI misy tamin'ny tena makaty ny olana ane dia
ataontsika hoe fanamarinana nataoko hoe izay ane hatramin'ny voalohany ataontsika hoe roa taona lasa zay efa nilaza foana hoe alohan'ny fifidianana filohan'ny repoblika tokony asiana aloha fanovanana lalam-panorenana dia le izy moa ny afarany hoe tsy nandeha amin'izay fa nandeha zany le izy tamin'ny lafiny hoe aleo zany ny fifidianana filohan'ny repoblika mandeha dia hoy zay hoe rehefa zay zany le choix zany niraisina dia aleo ary andeha hatramin'ny farany ary zany io le fipetrany zany zareo amin'ny CNI ahoana tsara zany le fikirakiranao ahoana tsara le gestion le izy henontsika angamba ny solotena ny Union africaine tao amin'ny eny amanjery TVM tamin'ny Larbial henontsika angamba ny solotena ny OIF na hoe organisation internationale de la francophonie tamin'ny Larbial foana tao amin'ny eny amanjery TVM fa zareo zao ohatra zao dia nanana miteny mazava hoe izy ity nisy zavatra tsy mitombo ataontsika hoe tsy lamina tanteraka le fifidianana ary zareo zany namoaka hoe raha fomba fijeriny dia hoisy midingana faro zany hoe deuxième tour zay zany ny opinion navoaka ny Union africaine les délégations observateurs ny internationaux l'Union africaine sy ny OIF ny zareo fiarahamonim-pirenena ao anatin'le hoe safidy indray nuancé ny position mbola tsy tena namoaka position izy ohatran'ireo observateurs internationaux tiako tenenina zany hoe ohatran'izay zany fipetrany akapobeany ny fipetraky ny CNI zany anatin'izay ataontsika hoe mbola tsy tena mazava fa ny zavatra tsapa fotsiny dia zao tsy nanao accompagnement ohatran'ny fanaona andavanandro rehefa misy fifidianana CNI fa ohatran'ny navela ny odina teny zany le fifidianana tamin'ity fa talomako tena misy intervention matetitetika mihitsiny any amin'ny radio nationale fa tamin'ity ohatran'ny avelan'ny zareo nisy gestion ataontsika hoe un peu plus à distance zany le izy fa le olana samihafa zany tsy tena hoe ahitatsika nefa natinana tsy tinany misy zavatra hafahafa ihany zany le fandehan'le fizotran'le fifidianana satria ninninona zany eritreretiny hoe tsy tiany vahoaka ny filoto aloha zay hoe tao anatin'ny antoka HVM nanolotra azy ninninona tsy fitiavan'ny vahoaka azy sarotra ho ana olona nanaraka vaovao foana teto Madagasikara mino fa hoe tena hoe reny zany skoro logika anatin'le izy dia ao anatin'izay mihitsy le izy hoe rehefa jerena zany le zavatra misy amin'izao fotoan'izao manao guerrena communication amin'izay zany rehefa mitranga le résultat hoe io le résultat dia miady amin'izay ny communication dia ao anatin'izay lasa lavitra mihitsy le izy satria lasa mifanenjika ivelan'le fifidianana mihitsy le attaque rehefa mandeha satria lasa tonga hatramin'ny hoe fankalana toeram-piaviana fanavakavahana inareo moa tena hoe tratran'izay ao anatin'izy hoe tena na ny androany ary zao tsika zao ohatra miresaka ranomarina tokony nanao meeting ny candidat anareo androany sabotsy saingy tsy afaka nanao an'izany satria maly dia ny teny hoe ajanona le izy noho le resaka attaque ny anatin'ilay guerrena communication ny fipetraky le izy marina tokoa zany ny olana lehibe ny ataontsika hoe ao anatin'ity resaky ty hoe misy amin'izao fotoan'izao zany ataontsika hoe guerre de communication io de guerre de communication io hoe samyny ataontsika hoe samy misy le izy fa le izy ny tsara tsy maintsy tandremana dia zao hoe amin'izao fotoan'izao zao raha atao sahalanisa de manière objective zany resantsika an'izay dia efa mihoatra any amin'ny raha hoe ny résultat fotsy zany ameny le guerre de communication efa mihoatra zany efa any amin'ny 110% mahery zany par rapport amin'ny ataontsika hoe raha salanisy amin'ny résultat rehefa tambatra zany le résultat le guerre de communication hoe tsy kotina akory zany ny candidat hafa ao anatin'izay ny zavatra tokony tandremana dia amin'izao fotoan'izao misy miantsy resaka foko hoe reo dia misy miantsy koa ny resaka hoe mainty sy fotsy hatrany amin'izay zany le izy resaka foko resaka loko
io angamba mila tandremana io satria zao angamba le fipetraky le izy zavatra tsotra ny filoha Ravalomanana raha niaina tany Afrique du Sud dia na inona mety nyresahany namana zany tamin'izy mbola niaina taty Madagasikara rehefa niaina izy tany Afrique du Sud nisy tantara kely manko tantarainy filoha fa lasa moa izy ny ray aman-dreny Albert Zafy hoe niaina zany racisme tany Afrique du Sud ny filoha Ravalomanana zany hoe ny racisme reo fotsioditra zany hoe tany izy zany na tsy ary tena koa fa mainty aloha zava zany le resaka couleur des zany zay satria fantatsika tsara zany fa hoe tany apartheid tao aloha Afrique du Sud zany hoe na tiana na tsy tiana efa mivoatra tanteraka le candidat Ravalomanana 2024 raha am'izay lafin'izay raha zay zany ny fomba hoe tondrana le resaka ny tokony hazava amitsika dia zao aloha hazavaiko tsara angamba ny fomba fitantanana ny campagne électorale ny filoha Ravalomanana ankehitriny misy direction de campagne anankiray taritiny Andriamatoa Rabenja zay mipomba ny filoham-pirenena hatramin'izay zany ny ao ohatra hoe dia hoe ny KMMR zany na hoe komity manohana marika Ravalomanana zay taritiny Andriamatoa Constant Ravelson ao anatiny eo zany misy ny team misy ny zanaky dada misy ny fikambanana rehetra zay niara-dia tamin'ny président Ravalomanana zany akory tsy midika hoe tsy misy olona vaovao miditra anatin'io comité de soutien ray io fa kosa ny tsara zava eo akaikin'io misy comité misy direction de campagne ray taritiny Andriamatoa Charles Ranavela dia ao anatin'io misy natao hoe comité de soutien développement éthique na hoe CSDE zay taritiny colonel Djoussou Eugène zay mariako fa ex RESEP ex REGAP zany hoe i colonel Djoussou Eugène tamin'ny 2022 dia ataontsika hoe victime ny zanatambo tamin'izany fotoana zany na hoe réserviste satria tratra izy tary asampanana dia ny fatorana dia nytenenina izy hoe amin'ny telo maraina ho hitanao fa ataonay mamay ianao fa rehefa avy eo izy tafatsoka izy tamin'ny ray maraina olona ohatran'izany zany tamin'ny 2002 zany ny affaire 2002 tamin'izy zany tamin'izay fotoana zay zany izy victime androany izy manohana ny président Ravalomanana satria nahoana manohana ny président Ravalomanana izy satria ny président Ravalomanana zany laza mazava fa hoe d'abord aloha izy ny aiky hoe nisy ny zavatra mety vitany fa nisy koa mety zavatra mety tsy nety nataony ka anarina n'izay rehetrarehetra zay ametraka amin'ny firenentsika zany mitombona kokoa zay zany no everin'ny président Ravalomanana fa atao amin'ity mandat vaovao angatany amin'ny vahoaka ity ka ao anatin'izay zany na olona zany victime oatra azy dia manaiky satria tsy hoe manaikinaiky be fatany ane fa président Ravalomanana zany raha nanao sonia le convention tamin'ny 1 octobre 2022 teo dia taorianan'izay moa zany naseho hoe reto amin'izay zany équipe de campagne officielle satria io convention io nandrasany vita le hoe fankalazana 50e anniversaire ny FJKM nitondrany FJKM anarany hoe FJKM zany miaraka amin'le fahatongavany LMS koa teto Madagasikara tamin'izay fotoana zay nandrasany tapotra zany io mba tsy ampifangaro an'le izy dia rehefa nataony io sini io mazava ho azy matoa nisy sini tamin'io andro io dia nisy fanakalozakevitra zany talohan'izay inona mipetraka ao anatin'le fanakalozakevitra ny Andriamatoa filoha Ravalomanana zany zay candidat nametraka ao anatin'ny falazakevitra hoe manaiky mazava hoe apetraka ny fampihavanam-pirenena ary apetraka koa ny fanamboarany fotony ny firenena dia izy mametraka hoe
io rehetra io programme anazy io a dia miprograme anazy ny ray aman-dreny professeur Albert Zafy no hoentiny voizina anatin'io zay programme anazy zay a hoetsona miangavy izy miantso izy a ny ray aman-dreny ao amin'ny FFKM hitatana ny opération io a mandrapa ao anatina fotoana fohy zany hoe ohatran'izao zany fipetraka le izy rehefa finianan'ny président république manko a dia midimy amin'ny roapolo janoary efa ohatran'zay zany le izy dia efa bolana na 10 volana orinan'izay dia ho izy dinidinika ho atao any anivo mifokotany zay antsoina hoe lobary andasy io lobary andasy io a dia ho izy zany ataontsika hoe thème alaky 10 tapakandro a diniana azy isaka sabotsy fa tsy voatery sabotsy akory fa mitoerana sasany mety talata toerana sasany mety lakamisy fa zava-misy fotsiny misy ataontsika hoe thème lehibe alakiray ao anatin'ny isaky ny sabotsy dimy sabotsy dimy fanesy dia rehefa aveo misy sous-thème andiniana zany misy fiainam-pirenena misy mikasika le toerana misy an'le olona etsetretretra zany hoe eo anivo mifokotany rehetra manerana Madagasikara rehefa vita zay dingan'izay dia rehefa aveo andeha ny fifidianana président mifokotany président mifokotany kosa tsy maintsy nanatrika le dinidinika 10 anisan'ny critère zany d'éligibilité raha ianao tsy manaja mifokotany akory hoe tsy vitanao ataontsika hoe miara-miaina amin'ny vahoaka ao anatin'ny dinidinika atao ao anatina hoe tapakandro 10 ao anatin'ny isaky ny sabotsy ohatra indray mandeha isan-kerinandro hoe dia zinona moa na tonga filoha mifokotany kosa dia anisan'ny critère zany rehefa aveo reo filoha mifokotany reo indray vorina eo anivon'ny district dia mifidy solotena roa reo filoha mifokotany reo mifidy solotena roa andrafitra no antsoina hoe Conseil national de réconciliation na hoe CNR zay matimatesany président Albert Zafy fatatsika tsara zany dia rehefa mijoro ny CNR ka mipetraka tsara lany soma tsara ny bureau permanent CNR na hoe ny Conseil national de réconciliation tapitrao ny andraikitra amenan'ireo ray aman-dreny ao amin'ny FFKM satria efa ny CNR feno zany mandray eo indray ny dingana manaraka dia tsotra ny dingana manaraka indray manomboka eo dia andinika an'izay ny CNR ny le rafitra le constitution io référendum constitutionnel à choix multiple zany hoe mipomba ny président Ravalomanana dia anana ny constitution ho atolony zay ho azavaiko rehefa aveo mipomba ny fédéralisme koa zay zany ohatra hoe ny constitution projet A mitondra ny constitution ataontsika hoe fédéraliste dia zareo koa afaka anolotra iny le hoe projet B dia zareo miaro ny province autonome koa zoany zareo koa manolotra dia projet diny azadiny zany fa tsisy an'le C raha atao teny gasy izy abidie projet diny dia projet fa efatra zany amin'izay namanafa manana constitution hafa atolotra anapaka kely anao fotsiny ao anatin'le izy mba tsy lasa lavitra ianao vao iverina sy tomoko ao anatin'le izy ianao hoe CNR dikan'izay hoe zany fanana le CFM mazava ho azy foana ny CFM anatin'izany inona moa ny olana CFM ny olana CFM ny olona nitendrenina reo na tiana na tsy tiana mody hoe misy comité de sélection etc fa olona nitendreniny reo rehanao le fampiavanam-pirenena tsy maintsy olona vao fidy ny tsara fatatsika ao anatin'le CNR io koa ho isy ny ray aman-dreny ara-drazana ho tendrena ao anatin'io ao anatin'io koa ho isy koa vahiny zany hoe zay zany tsara zava amintsika ho isy solotena roa reo sinoa zay efa mipetraka teto hatramin'izay misy koa solotena nireo karana roa zay efa mipetraka teto hatramin'izay misy ny solotena ny frantsay roa zay mipetraka teto hatramin'izay dia misy ny solotena nireo poniny ny océan indien zay mipetraka teto hatramin'izay mety misy koa solotena nireo vahiny hafa zay mipetraka teto hatramin'izay inona ny anton'izay rehetrarehetra zay satria io zany anisany hoe everina zany fa hoe ny expérience tany Afrique du Sud manko mahatonga an'io ny président Zafy Albert eny
sy ny président Ravalomanana tany Maputo lasa fandray aporo zareo satria mifanakalo ataontsika hoe expérience arazadino fa anisan'ny resahan'izy mianaka zany tany Maputo ny expérience ny Afrique du Sud tamin'ny fampivanam-pirenena natao tany Afrique du Sud ka le izy zany ny tiako apetraka tsara dia hoe tsy mapety an'le zavatra nitranga taony hoe maneno zany mandrafitra zareo le CFM dia hoe olona avy any amin'ny faritany mialatsiny ahako fa rehefa olona mipetraka amin'ny 67 hectare olona mipetraka any Pefloa mialatsiny tsy olona avy any amin'ny faritany zany fa olona mipetraka eto Antananarivo ny olona avy any amin'ny faritany dia olona mipetraka manana résidence any amin'le faritany tsy lomy tena fa tsy hoe par procuration olona efa eto Antananarivo efa Antananarivien fa lazaina fa hoe tsy olo tena ny faritany zareo avy indray raha indray mandeha isa-taona izy makany amin'ny faritany efa be dia be zany ka tsaratsarety zany créer frustration zany ho an'le vahoaka hoe reo olona reo tsy misy olo tena anay fa nitendritendrena be fotsiny reo olona reo satria reo olona reo mahay manao grenouillage ao Antananarivo noho zany hitantsika tsara fa olona voafidy avy any amin'ny fokotany olona voafidy avy any amin'ny fokotany zareo samy zareo rehefa avy eo au niveau ny district mifidy ny solotena roa eo au niveau ny district hitantsika an'izany fa tena solotena le vahoaka n'le district marina zany le voafidy eo fa tsy hoe olona nitendritendrena avy aty Antananarivo ka le anandry zany le eo am'le resaka lalam-pandrenana le lalam-pandrenana io mbola tsy voaovo tsy nefa rafitra napetraka tamin'ity lalam-pandrenana eny antsika ty le CFM misy amin'izao fotoana zao inona zany nentsika manao zay hoe raha ohatra ka mbola tsy voakitika le rafitra zay misy amin'izao fotoana zao nefa nareo fa metraka rafitra hafa ivelany le lalam-pandrenana misy azadino nefa loany mametraka le CFM loi io le constitution amin'ny article 168 milaza fotsiny hoe ajoro ny rafitra hitondra amin'ny fampiavanam-pirenena zany hoe le loi amin'ny régir ny CFM io ne taloha FFM ny anarany io dia efa novaina zany le lalàna io loi io koa zany afaka hovaina rapitso io ne tsotra kely zany le dynamique ao anatin'ny projet ny Flora Valomanana foana ny resahantsika misy eo mikasika ny Assemblée nationale misy disposition ao anatin'ny antsoina hoe disposition transitoire ao anatin'ny disposition transitoire misy scénario anankiroa possible par rapport amin'ny député resahako voalohany aloha ny Sénat ny Sénat zany azadino fa 470 no lany 220 no voatendry le 220 voatendry zany tonga dia hofoanana rapitso tsy afaka fanana raha ny aviana voaka ny ACC efa namoaka izy reo olona reo dia tsy azo soloana tsy azo soloana ao anatiny ty resaka hoe tetezamita le misy tetezamita kely officiel le ficile le président provisoire fa azadino fa efa président fahefana feno no lany rapitso efa président fahefana feno zany Andriamatoa Marc Ravalomanana rehefa mandresy izy amin'ny fifidianana ho avy eo ka le izy zany ny tiako resahana zany dia tsotra hoe hofoanana zany le 220 le 470 zany tsy afaka tsoahana satria ny constitution tiana amin'ny fotoana io mbola tsy miove donc mbola voatazona aloha zany le Sénat le olona voafidy tao amin'ny Sénat fa le olona nitendrena rehetra zany foanana reo olona reo rehefa avy eo tsy soloana amin'izay fotoana zay tamin'ny vahoaka zany hoe tsy atao andany vola ntsony le izy fa aleo zany mipetraka eo ny tsara zava ao anatin'ny programme zany tsy ho isy tsony Sénat rapitso satria efa hoajoro ny CNR any arendrina any fipetraka le izy zany ny CNR aloha zany hoajoro io zany resaka lalàna iny le Assemblée nationale le tsotra misy scénario anankiroa zany efa hoe ao anatin'le convention soniaviny Flora Valomanana ary zay programme anasany mazava tsara scénario voalohany hoe zareo député afaka prolongena raha vonona zany izy ara-iasa amin'ny Flora Valomanana zay amin'izay fotoana zay filo vaovao dia ho tazonina zany zareo ao amin'ny Assemblée nationale mandrapalany le constitution vaovao d'accord zay zany scénario voalohany dikan'izay hoe ho isy fiara-miasa zany amin'ireo député ao amin'ny Assemblée nationale zay scénario voalohany fa raha hita fa tainao gidragidra ny député
dia mialatsiny miala fondro fa araky ny lalàna foana oravany filoha-pirenena ny assemblée nationale dia ho isy zany hoe élection législative amin'izay fotoana izay fa rehefa aveo dia zay zany vao mandeha ndray le programme efa ndresahako teo zany hoe le débat ny amin'ny fokotany sika raha sy karazany amin'izay fotoana izay fa io ne hoe tsika angamba ataontsika hoe samy malagasy ty tanindrazana hoe mino ahako fa reo député reo misy any fitavatanindrazana mba tsy sinona hoe l'élection législative ane araky le niteneniko tamin'le scénario voalohany raha ny soanay zany dia hoe anerinany le référendum rehefa lany zany le constitution vaovao zay vao manao élection législative fa raha kosa hoe hita zany le izy hoe sarotra le fiara-miasa ao satria misy zany tainao gidragidra fotsiny dia elatsiny fa araky ny lalàna manana fahefana feno ny filohan'ny république andravany assemblée nationale dia dikan'izay ho isy zany élection législative alohan'le lalam-pandrenana fa io zany miakina amin'ny volonté any député hiara-iasa amin'ny filoha-pirenena Marc Ravalomanana amin'izay fotoana izay zava-misy nefa raha ny listeny CES mazava be mapara manana somabahoaka any amin'ny efapolo mahery any nin'ny dika Madagasikara 520 ny eo ampovoany zany a géométrie variable ozy ny pasteur teo mpanao politique André Mandiaty Richard ahoana ny géreny ny aty amin'ny Clara Ravalomanana an'izay zany ndray zany mahita hoe tsy dia tena metraka olona zay misy expérience eny efa hitatsika misy expérience ohatra hoe tamin'ny Sénat ohatra hoe tamin'ny taorina 2012 inona nitranga tamin'ny Sénat majorité absolue ny arema tao amin'ny Sénat nefa nameny zareo ny présidence ny Sénat nameny zareo amin'le team désigné ny tiako resahana zany everiko angamba fa hoe nakabiazan'ireo député maparo zay akehitriny izy mazava ho azy manohana ny candidat fa rehefa resy zany le candidat dia mino fanana volonté zany reo député maparo rehefa resy ny candidat zareo hoe hiara-iasa mikitso-po miaraka amin'ny filohan'ny république Marc Ravalomanana raha-pitso zay ny fipetraky le izy hoe tsika zany tsy afaka anticiper hoe zareo zany tahanao ny gidragidrany fa io ne tsika ne samy ataontsika hoe manana intelligence de situation mino marimarina fa hoe le izany il faut zany ko ataontsika hoe manao économie tsika anatin'le les situations tiako resana ane zany dia zao raha misy ary élection anticipé raha pitso hoe tsy anticipé moa zany fa hoe misy élection zany hoe tapitra mandat tapitra amin'ny volana février ny mandat ny député zany hoe misy prorogation zany raha mbola toizina le izy raha ohatra zany hoe tazomitsika amin'le daty ary le fifidianana tsotra ane le izy rehefa aveo ahena fotsiny ao anatin'ny disposition transitoire le constitution vaovao isoratra fotsiny hoe zay fe-potoana efa lany amin'le député vaovao lany reo zany dia tonga dia miala fotsiny satria 10 taona amin'ny mandahany le izy ane zany tsy sarotra fa za zany mandeha fotsiny za mina principe anankiray hoe mino fa samy ty tanindrazana ary azony zareo tsara angamba le resaka mino koa fa mihaino amin'le émission izy tokony mazava amin'zareo zany fa rehefa tonga zany président Marc Ravalomanana tsy ny ao anatin'ny eritreriny voalohany dia hoe andravany assemblée fa ao anatin'ny eritreriny voalohany samy ty tanindrazana ka afaka samy miara-miasa eo amin'le fanovana le lalam-pandrenana amin'izay izay anao azavaiko zay lalam-pandrenana zay rehefa aveo inona zany lalam-pandrenana tena mety aty aminareo Clara Marc Ravalomanana ny lalam-pandrenana everiny filoha Ravalomanana apetraka dia tena mazava tsotra io hoe misy zany aloha araky le ndresahako hoe miainga avy aty amin'le vahoaka fa efa misy any nefa drafidrafitra zany efa napetraka zany ohatra zao amin'ny resaka le décentralisation amin'ny resaka décentralisation mahazatra atsika hatramin'izay dia hoe misy ny conseil ohatra zany au niveau ny exécutif ny mpanatanteraka zany misy ny conseil des ministres ny conseil de gouvernement taritiny premier ministre dia misy
ny conseil des ministres taretiny président ny filohan'ny république fa ny organe mpanapaka ambony indrindra rapitso dia ny conseil des ministres et des chefs de région ny conseil des ministres et des chefs de région ivorindroa farafahakeliny isa-taona isaky ny voalohany taona volana janoary zany dia andinika eo izy ny fandrindrana politika mpanjakana amin'ny ankapobeny amin'ny lafiny fampandrosoana zay zany no diniana isaky ny voalohany taona ny fivoriana tsy hoe ndray andro fa mety 2 andro 3 andro satria hoe azadino zany fa conseil des ministres et des chefs de région ny anaran'io conseil io ny ambony indrindra tsisy amboniny io conseil des ministres tsotra mbola ao ambany dia isaky ny volana septembre ao voro ndray voro fanomboany ndray ny conseil des ministres et des chefs de région hoe anao ny atsotsika hoe arbitrage budgétaire ary hoaka amin'ny fanapa-kevitra momba amin'ny budget alohana nandefasana amin'ny budget loi de finance zany makany amin'ny assemblée nationale donc hitatsika amin'izay zany fa hoe matanjaka zany le fitsinjaram-pahefana ho apetraka fa tsy vitan'izay fa amin'ny ankapobeny neny filora valimanana tsotra androany 3 hatramin'ny 500 io ny vola ho an'ny fitsinjaram-pahefana na hoe collectivité territoriale eo amin'ny 3 à 5% ao anatin'ny telo taona dia ho lasa io eo farafahakeliny 25% ny budget ny dikan'izay zany ho isy transfert de pouvoir ao anatin'ny telo taona miainga avy aty amin'ny gouvernement central makany amin'ny région ny région azadino fa ny collectivité territoriale 3 niveaux zany hoe niveau de base na hoe ny fototra fokotany lasa collectivité territoriale zany ny fokotany dia rehefa avy eo commune dia rehefa avy eo ny région na hoe mifaritra ny région ny tena ny didy manapaka amin'ny resaka fampandrosoana ny faritra ohatra zany tonga dia ame ohatra ny resaka agriculture ny resaka commerce ny resaka industrie sy ny karazany ny resaka fambolena ny resaka fiompiana midina daholo zany any amin'ny région fa ny aty amin'ny gouvernement central zany rapitso ho coordination zany rehetrarehetra zany fa tsy tonga dia hoe voalany ny filoha dia hipetraka fa mila telo taona zay satria mila fanomanana na ny olona hitantanany zany rehetrarehetra zany mila fanomanana azadino zany fa olona voafidy avokoa ny olona ao anatin'ny collectivité territoriale na zany ny fokotany na zany ny commune na zany ny faritra le faritra eo mihitsy le anarany itenenanao azy mba mahatonga na ametraka an'ity fanontaniana ty izy ianao chef de région zany hoe tsy fidina zany le raha mbola le ohatrany chef de région am'izao fotoana zao dia lasa tsy fidiny zany fa olo mbo tendry olona voafidy daholo na ny lehibe amin'ny faritra na ny maire na ny chef fokotany rapitso tsisy olona voatendry tsondro ary rehefa vakina tsara ny programme-ny filora valimanana izy mihitsy ny sarotiny tamin'izay niaraka nivory hoe tsy maintsy olona voafidy avokoa no anatin'io fa tsisy tsony ny olona tendreny ny olona voafidy tsy maintsy ambony ny olona tendrena zany eo am'le casquette anankiroa eo zany any amin'ny région mbola apetraka reo ve les préfets de région sa alana teo mba anana n'le région casquette anankiroa eo amin'ny resaka préfet de région misy fanamboarana ane zany ny rafitra zany hoe mety secrétariat général ny anaran'izany préfet de région zany ao ambanin'ny fifezan'ny chef de région zany hoe misafo andeha tafika ohatrany taloha andray zany lehibe mifaritra am'izay fotoan'izay satria sady mireprésente ny administration izy no ny any amin'ny collectivité azadino fa ny chef de région no mivory ao amin'ny conseil des ministres et des chefs de région ny tsara mazava amintsika ny gouvernement aorianany référendum tsy oatra ny 7 satria efa fandrindrana sisany ataony fa ny azadino fa 2 nisan'ny le faritra 7 zany nisan'ny ministre aorianany référendum alohan'ny référendum mety ho 3 zareo ohatra fa aorianany référendum zany zay verina ho vita ao anatin'ny herintaona farafahabeny aorianany finianany président république zany hoe amin'ny 25 janvier zany hoe ny tiako mipetraka zany hoe mbola tsy nisy angamba
hoe tao anatin'ny république atsika hoe fahefanagoavana ohatran'izany na tamin'ny andro nisy ny budget provincial ary tsy ngeza be ohatran'io ny budget ho alefa any amin'ny région tsy fahefana hipetraka any amin'ny région zany hoe mety miteny nareo hoe ahoana avokoa zany ny tantanana an'izany satria mila olona be deaibe zany zavatra rafitra rehetrarehetra zany dia zao ary le fipetrany misy ao anatin'ny programan'ny filora valimanana zavatra mazava tsara ny annexe 1 ao anatin'le programme zany misy atsona hoe annexe 1 na hoe tovana voalohany dia mikasika ny lalam-panorenana sy ny rafim-panjakana ny tovana faharoa ny annexe 2 dia mikasika ny atsona hoe solidarité transgénérationnelle amin'ny teny frantsay ny annexe 3 dia mikasika ny état de droit gouvernance ary ino moa izy to fandrindrana zany ny resaka ara-moraly zany amin'ny affaire publique sy politique ny annexe 4 dia lafinara économique Madagascar action planina 2 ny tiako resahana zany mazava tsara zany zay fandrindrana zay dia ahoana zany satria hoe 18251 zany zao nisan'ny fokotany tsika miresaka zao dia hoe ahoana zany nandrindrana zany rehetrarehetra zany tsotra ho apetraka ny service national io service national io izara roa service national zany ivelan'ny tafika zany io resahantsika io fa tsy mitovy amin'iny mihitsy fa zavatra vaovao zany mipetraka misy natsona hoe service légal d'utilité publique na hoe slup ho an'ny tanora zay tsy manana baka reo tanora tsy manana baka reo dia afaka manao ny slup io dia mifanampy miaraka amin'reo ataontsika hoe au niveau amin'ny fokotany zany tena hiasa ry zareo efa metanana zany au niveau amin'ny fokotany amin'ny resaka fampandrosoana rehefa vita ny slup ny obligatoire zany heritaona rehefa vita le heritaona zoan'le tanora manampy heritaona manaraka rehefa mahazo heritaona manaraka le tanora dia rehefa orinan'le lasa 2 ans zany le izy fa tsy heritaona fa tsy anahy fotsiny dia rehefa mavita 2 ans izy dia inona ny zavatra mitranga ho azo aloha izy tany ahafahany mamboly dia amena koa izy fitaovana mety fitaovana ambolena mety koa biby fiompiana zay zany ny azon'ny tanora mety koa fitaovana raha hoe ohatra zany hoe satria misy hoe amidina hoe mety resaka informatika koa mety fitaovana ohatran'izay koa ny azony fa mahazo fitaovana izy dia ahoana indray ny fipetraky ny tanora zay hoe manana baka sy mihoatra ahoana ny fipetrany misy ny service national d'appui au développement na hoe SNAD io SNAD io flou zany tena niady mafy hoe mba hoe reo tanora reo hoe rehefa mavita le baka tsy tonga izy dia manao service satria zay zany le taloha hoe vao vita amin'ny baka dia obligatoire fa kosa rehefa ianao rapitso hiditra mpiasa-panjakana na ianao anao concours mpanjakana na ianao hiasa amina projet zay misy volam-panjakana na ianao hiasa amina orinasa-panjakana etsetretsetra raha vao mikasika amin'ny volam-panjakana zany raha vao tsy mavita SNAD ianao dia tsy afaka miasa ao anatin'ireny tsy afaka miditra amin'ireny toeran'ireny fa ahoana indray fipetraky le SNAD heritaona ny obligatoire amin'le SNAD dia ao anatin'le heritaona obligatoire io hoe rehefa mavita heritaona ianao dia afaka tonga anao zany dia miala fa koa afaka manohy heritaona zany hoe lasa roa taona rehefa manohy roa taona le tanora ny tokony hazava amintsika dia zao manana lalana anakiroa le tanora ny tanora mieritreritra ho mpiasa-panjakana dia ohatran'izao fipetrany ny tanora mieritreritra ho mpiasa-panjakana ohatra hoe anao concours administrative zany na civil io na miaramila dia raha sa ohatra le point tratrariny mety tonga izy dia mahazo 25 points bonus d'accord tonga zany izy dia départ 25 ny an'olona zany raha départ 0 point satria izy nafohy ny fotoanany roa taona ho an'ny firenena tonga izy dia départ 25 points d'accord zay zany ho an'ny tanora mieritreritra hiditra aty amin'ny rafim-panjakana ny tanora kosa mieritreritra anana vinavinana hoe projet reo tanora indray
dia manana accès na financement jusqu'à hauteur de 20 millions d'ariary jusqu'à hauteur de 20 millions d'ariary dia otaon'izao ndray fipetrany 3,5% ny taux d'intérêt différé de 3 ans payable sur 10 ans zany hoe reo tanora reo zany afaka zany manao projetny azadino fa raha manana an'izany vola zany izy le tanora samy tanora koa ny afaka atambany koa ny projetny dia imaginenao zany fa raha tanora telo na efatra iaraka nanao sinady mba matevitevina zany amin'izay fotoan'izay mivola ampelantanany dia ao anatin'izay zany no fanoanana le tanora mazava ho azy tsy tonga dia andeha ho azy ohatran'izao alefa fotsiny anaty ala any le tanora hoe tia ny vola fa lasinareo fa misy ny antsoina hoe incubateur ho ampidirina ao anatina incubateur le tanora ndikan'izay hoe ny olona efa manana traikefa zany no anaramaso azy ary ao anatin'ny ataontsika hoe heritaona roa taona izy hoarahana olona efa manana traikefa ary ny responsable administratif et financier an'zareo obligatoirement tsy maintsy olona agréeny le rafitra zay mitatana am'le système d'incubation zany hoe satria le tanorany tsy voaterany izy hoe mahay manao gestion ka hoe hitatana le orinasa sy ny karazany fa zany hoe tsy maintsy apina zany izy aloha amin'ny voalohany hoe misy accompagnement zany apetraka am'le tanora zany koa zany midika hoe azadino zany fa raha manana ane zany izy 20 millions d'ariary iny ane zany afaka le apport 30% afahany koa manampy koa vola 70% ny amin'ny banque f satria tia zany vola zay tsisy idira le banque reo satria ny zavatra misy zany ho apetraka io ne fandraisana efa ely hitanareo angamba fa rehefa nanoratra ny tenanay momba nyresaka BNI tamin'ny taona 12 sy 14 efa nilaza hoe poste malagasy io dia afaka vadika au banque ny apahany satria ny poste malagasy misy à peu près 248 agences manerana Madagascar androany ane ny banque primaire tsy mihoatra ny 300 isanjato ny couverture amin'ny banque primaire raha resaka faritany jerevantsika tsy mihoatra ny 25-30% district ny banque primaire zany ny présence ny banque primaire azadino fa rehefa miaraka amin'ny poste malagasy tsika tonga dia 100 isanjatony ny district satria misy eran'ny district 248 agence misy amin'ny poste tonga zany dia feno dia ny poste malagasy koa hoe anoana zany ny resaka hoe financement secteur privé gasy rapitso hoe satria tsy afa-miaina mihitsy zany secteur privé gasy ny président zany hoe à partir de l'expérience hitany zany tamin'izy président république nametraka hoe mila apina zany reo investisseur malagasy reo orinasa efa misy reo koa fanampy zany am'le resaka tanora ato reto zany satria le olana mipetraka ane am'izao fotoan'izao afahantsika zany mampidina ny sandam-bola malagasy rehefa hoe mifandanja am'le vola vahiny hoe am'izay zany mba matanjaka kokoa zany amin'ny vola malagasy zany fa tsy hoe totonganany foana zany le vola malagasy fa hoe rehefa mitena hoe mampidina par rapport hoe atanjana zany izy mihoatra n'le vola vahiny dia tsy maintsy mamokatra zany tsika ary mamokatra bebe dia ao anatin'izay mahatonga n'le tanora le hoe amena ny accès am'le 20 millions d'ariary sy le taux d'intérêt 3,5% différé de 3 ans paiement zany différé de 3 ans payable sur 10 ans eo problème kely azafainao zao le tanora anaraka tsara azoko le izy fa eo am'le fampiarana any am'le fampiarana zany tsika zao ny ametraka amin'ny toetsain'ny gasy mahita vola io tsika miala avy ao anatina fahantrana androany nomenao vola alefanao any ambanivohitra raha pitso raha fakapitso izy dia miala any ambanivohitra miverina ty andrenivohitra ny fiainany androany mahazatra anazy eto andrenivohitra fa hita izy tsy manam-bola menao 20 millions d'ariary izy tsy forotrany andany an'io eto efa tapitra iny be da be ny tanora mitiditra ponja vokatrizay le hoe tsy fahaizantsika mitantana le vola ampelatany miaina atao anatin'ny fahantrana mena 20 millions d'ariary tampotampoka le izy angamba tsy hoe omena d'abord aloha tsy gratuit findrabam-bola io eo le fampiarana mako zany tiako findrabam-bola io zany hoe le izy ane zany ny marina le fanontanianao namana fidèle zanapierre fa zao angamba ny tsara fantatsika matoa zany asiana le centre d'incubateur aloha
le tanora zany mifidy hoe aizy izy a no anao ny investissement mazava ho azy a raha ividrana ny tomobile le 20 millions d'ariary aloha dia tsy ho azo izy fa tsy maintsy misehatra famokarana zay aloha zany mazava tsy maintsy mamokatra izy zany mety aty amin'ny secteur artisanat mety secteur samihafa mety fambolena mety fiopiny mety mamokatra izy tsy maintsy mamokatra izy aloha fa raha hoe andehanao business analakely aloha dia efa tsisy vola amin'izay a raha hoe vidy zavatra hoe entana ray vidiana hoentina makarina hoe vidy entana ry Chine na hoe ary Europa hoentina aty Madagasikara tsy misy financement zay aloha zany tokony hazava lafina anankiray a io programme nation efa nieritreretin'ny président Jacques Felberana tao tamin'ny fotoan'androny tamin'izay nameraka amin'ny privatisation efa nisy le hoe fonds social et d'appui pour le développement régional efa tokony napetraka isaky ny faritra par rapport amin'le mécanisme de privatisation nalefa izy io zany efa mécanisme efa nieritreretiny efa ela fa ny andriamatora Valmanana koa moa azony tsara le problème satria izy raha teo koa mpandraraha le izy zany reo tanora reo araka le niteneniko ao anatina centre d'incubation aloha angamba azavaiko tsara le izy satria le centre d'incubation mety hoe tsy azony olona rehetra misy toerana anankiray zany azaolona tanora aloha fanofanana miaraka amin'ny olona efa manana traikefa rehefa avy eo misy parrainage efa nazavaiko io ho araha maso zany le tanora izy nanao ny parrainage dia reo ray aman-dreny efa misotro ronono zay efa manana ny traikefa reo ray aman-dreny reo tsy hoe olona ray na roa na telo no arahana fa mety olona maromaro fa tsy ry zareo fotsiny koa fa olona efa misy système zany ho apetraka amin'le izy araka le niteneniko hoe ny responsable administratif et financier zay ho tendreny reo tanora reo anatin'le orinasany tsy maintsy olona manana agrément zany hoe efa misy zany balise rehetra satria fantatry ny hoe fa be deaibe rehefa ho azo an'le vola dia mieritreritra hitondra an'le vola hitsokany amin'ny toeran-kafa any fa tsy any amin'le toerana zay izy any mifidy an'le toerany fa tsy tereny izy hoe tsy maintsy ary anao na tsy maintsy atsy anao fa le tanora zany mifidy an'le toerana dia ny olona any amin'le toerana zany no andray an-tanana azy lafa mifaharoa ahoana ny heverina koa hoe anampiana ny secteur privé gasy par rapport amin'ny privé efa misy tsotro io tany amin'ny CBI conférence des bailleurs et des investisseurs tamin'ny décembre 2024 dia nisy financement ohatra azotsika exemple fotsiny zany 330 millions de dollars azotsika amin'izao fotoan'izao afaka asitsika zany société financière de capital risque isaky ny région azavaiko rehefa aveo ahoana ny fonctionnement io fa tsara fantatsika fotsiny dia zao roa amin'izao fotoan'izao société financière de capital risque Sonapar sy Fiaro Sonapar sy Fiaro manana 2 millions de dollars aby reo amin'izao fotoan'izao de portefeuille zany hoe eo amin'ny 4 millions de dollars zany zao ny projet financeny zareo ity anefa raha 330 millions de dollars divisé tsika par 22 manome eo amin'ny 15 millions de dollars eo zany hitatsika amin'izany zany fa hoe 15 millions de dollars isaky ny faritra fa tsy hoe anefa amin'izao fotoan'izao mbola vao 4 millions de dollars fotsiny rehefa tambatra Sonapar sy Fiaro ny tiako resana zany dia zao inona ny intérêt les sociétés financières de capital risque azo hoe ahoana ny anampitsika ny orinasa malagasy satria amin'izao fotoan'izao ny kenda ny orinasa malagasy no ny banque vahiny misy eto kenda satria taux d'intérêt ambony be taux d'intérêt microfinance any amin'ny 30% ny farafahakeliny taux d'intérêt ny banque any raha zanak'olo tsotra any amin'ny 22% farafahakeliny zay mahatonga lay nyteny hoe aza manofo hoe raha zanak'olona tsy mpanefo efy ianao aza mieritreritra hoe hoaka volany amin'ny banque zany hoe amin'ity nefa zany les sociétés financières de capital risque zany miditra moka part minoritaire anatina orinasa eo amin'ny 15 à 20% maximum dia mampindram-bola izy amin'le orinasa amin'le antsoina hoe avance en compte courant dia iny zany afaka rémunérena afaka ataontsika hoe any amin'ny 5% farafahabeny dia amin'izay fotoan'izay zany mba miaina zany le orinasa malagasy fa nanaovana azy dia ohatran'izao ny responsable administratif et financier ao anatin'le orinasa tsy maintsy olona manana agrément avy aty amin'le société financière de capital risque izao fipetraka le izy raha ianao zany mipetraka le tamatavy ka tahoaka ianao financement ny Eurombe zoanao manao le financement maka le financement ny Eurombe fa tsy maintsy ianao projet ny Eurombe no ataonao
dia ialana amin'la vola saona dia mody maka vola eurombe satria hoe any zany vitsivitsy kokoa ngama niveranao azy mety maka an'la vola dia rehefa aveo an'la vola ho akisakao any amina faritra hafa ialana amin'izay mandritry ny 2 taona farafakeliny le raf io les responsables administratifs et financiers zay tsy maintsy manana agrément les sociétés financières de capital risque no migarantira zany hoe le vola tena mipetraka marina amin'le faritra hoe ao marina zany le famokarana atao zany eny zany ny zavatra ho atao rapitso zany hoe mitsinjo zany malagasy mitsinjo ny investisseurs directs nationaux zany akory tsy maniliky ny investisseurs directs étrangers ny investisseurs directs étrangers nefa manana avantage be deabe na amin'ny lafin'ny fiscalité io na amin'ny lafin'ny findramam-bola io satria tsika malagasy eny raha ny code d'échange amin'izao fotoana zao zay tokony hosolona nefa tsika mbola voageja anatin'le cadre-ny FMI misy atsika io tsy ahafahantsika hoe mindram-bola mivatana zany ny orinasa malagasy any ivelany code d'échange sy les FEC mazava be tsy mahazo manao an'le emprunt tsika ka le izy zany rehetrarehetra zany mila dinihana zay mahatonga azy hoe tsy maintsy nitady fomba zany ary ny filora vanomanana zany ny teny hoe sarotony be tamin'ny fomba hitondrana ny politika vaovao io zany hoe nitraikefananany zany nitraikefananany rehetra napetrany tamin'izay niaraka mivorotaniny dia mazava be hoe izy moa zany manao fanazavana hoe zao l'expérience tary izy eny zany rehefa tany Afrique du Sud marina fa exilé izy tany fa tsy nijanona tao fotsiny izy tsy nitazana tao fotsiny izy fa nandehandeha izy nijery ny expérience namantsika afrikanina nijery koa tany amin'ny tany hafa tany Azia tany sy ny karazany ka zay traikefa rehetra zay zany natonga an'le hoe hoentitsika io politika vaovao io apetraka eto amin'ny tany sy ny fanjakana eo mihitsy ny manitona saiko ao anatin'le zavatra fepotona ty anontaniko anao ty teny taminao voanteny an'le SN ty zay hoe ohatra ny tamin'ny SN teo aloha zany zany hoe manao fampompirenena ivelany tafika afaka baka izy dia manao le fampompirenena ivelany tafika fa le tsika tsy afaka baka fa le tsika mandeha raha afaka baka izy ianao tsy voatery afaka baka izy dia manao an'le fampompirenena zany na ivelany tafika io ny mandahan'le président lany 5 taona izy raha ohatra ka tsy tonga dia eo izy zany manao an'le fampompirenena ivelany tafika tapitra ny mandahan'le filopirenena satria mety any amin'ny maîtrise zany tapitra mandahan'le filopirenena raha misy filopirenena hafa tonga eo makaizy izy zany ao anatin'le tetikasa raha izay faharoa soit multiple lay raha-pandrenana ao izy ianao satria samihafa makzay afanaisikolo izy aleoko aloha valiko dia rehefa aveo sao dia rehefa aveo veriko le izy le izy angamba le fantaninao voalohany aloha to dia valiko hoe hitanao zany le fipetran'le izy tombona tsara le fantaninao azadino hoe efa feno tanorany am'izao fotoana zao diplômé azadino zay zany hoe raha vao apetraka zany io service national io any amin'ny faraparan'ny taona any amin'ny volana octobre novembre any dia fa premier contingent zany dia fa misy satria hatraminy obligatoire io hatraminy fa 2 taona zany hoe 32 ans tsy maintsy navitany service national zany hoe ny tanora zany efa diplômé be dia be milaza fa tsy mananasonao dia raha tahitsa zany izy dia efa misy zany processus mipetraka ao anazy zay ny resaka tamina groupena tanora io programme anasy io nasain'ny président Ravalomanana nresana aloha tamina groupena tanora ary nisy point focal maromaro tsy teto Antananarivo fotsiny mifandinika fanakalo hevitra nijery hoe nareo tanora ve vonona ve nareo le heritaona raha manao heritaona fotsiny izy dia iny obligatoire tsina le heritaona dia mivoaka maina izy fa nanao fotsiny zany izy heritaona dia mivoaka maina fa raha manao 2 taona izy zay vao misokatra ao anazy le resantsika zany le resaka hoe na izy mankaty amin'ny administration na izy manana le accès amin'le crédit ny tiako resana zany dia tsotra le fipetraky le tantarany itsika zany tokony azotsika tsaina tsara zany hoe menomenina foana tsika hoe zanakay dia navita fianarana nefa tsy misy asa io donnant io tsisy olona me anao andany izy mankany amin'ny banky mampiresaka
fampiresahana hoe raha ilaza fa io tanora io raha makany amin'ny banky traditionnel dia hoe ho azy financement matoa izy masy financement mialatsiny mialafondro fa zanaky mimpanefoefo zany zanaky efa manambola dia izy zany mandova ny orinasany ray aman-dreniny dia iny no entiny fa raha zanaka olo-tsotro anao aza manofy fa ny olona aza mametoky anao an'izany mpandrebireby satria ianao atao mitohatra fiakarana aza ho miseza fa misy ny karazan'izany fandrebirebeny zany le fipetraky le izy zany hoe ny zavatra tokony hipetraka mazava zany dia zao ny reto mazava be hoe ny tanora resantsika ane ny tanora zana-bahoaka zay navita fianarana zana-bahoaka zay mirenireny ankehitriny tsy manana asa hoe reo tanora ro zany no ananakse ao anatin'io financement apetraka io rehefa navita izy nanome izy nafoy ny roa taona amin'ny fiainany ho an'ny fireneny ny dikan'izay zany dia zao rehefa nantaniny reo tanora reo hoe rehefa mazava ozy le perspektive iny alenay izy mafoy ny fiainanay satria azadiny zany fa resaka miaramila natao indaminité zany ny raisina fa tsy karano io hoe sao dia mieritreritra koa anao atrony any akatso hoe ho azo bourse tsy resaka bourse io tsy resaka bourse io fa mety ambaniny bourse roa io tiako resana zany hoe ianao tsy maintsy mafoy fotoana mafoy fiainanao roa taona ho an'ny firenena zay zany tena hoe tsara zava ao anatin'le izy ka le izy zava-dehibe zany ao anatin'izay zavatra resantsika zay zava-baovaony io hoe zava-baovao zay rehefa resaka an'le tanora tena zay mihitsy no izy zay ne izy mafoy an'io fotoana io ho an'ny firenenay dia amin'izay fotoana zay izy fantatray izy fa hoe misy an'le possibilité rehefa avy eo miandranay ary rehefa mavita rotaona zay enao ne rehefa sy tainao an'le rotaona ianao dia heritona ihany ianao fa tofasao tsy manakse le tanora manao rotaona koa ne masy tany misy tany koa azony zareo zany hoe sady masy tany zany izy manana accès au crédit que demande le peuple ozy ny vazaha ny sécurité am'izay manao raha masy tany izy andeha hifindrany amin'le toerana nefa filaminam-bahoaka am'izao tena ny filaminam-bahoaka tsara le fanontaniana fidèle satria zao matony fokotany lasa collectivité territoriale eo amin'ny fokotany no ametrahana ny resaka tetika fampivoarana ny firenena sy ny resaka filaminam-bahoaka eo amin'ny fokotanany misy mifokon'olona hoe azadinany ny fokotany zany rafim-panjakana ny fokon'olona ny olombelona miaino anatin'ny fokotany azadinitsika zay inona moa ny olana misy amin'izao fotoana ny olana misy amin'izao fotoana ny rehefa miresaka tsika ny fokotany sy ny karazany hitanareo rehefa miresaka zany tsika ristourne raisitsika zao produits locaux rehefa miresaka tsika ristourne eo anivon'ny produits locaux dia ny commune rurale anankiray ny elanela ny fokotany anankiroa mifanalavitra ao anatina commune rurale anankiray dia eo amin'ny 3 kilomètre zay tsy misy ifandraisany ny olana lehibe dia zao androany le chef lieu na commune rurale no mahazo ristourne fa le fokotany namokatra tsy mahazo ristourne dia zay indrindrany zavatra amboarina amin'izao fotoana hoe ny fokotany zany matoa izy lasa collectivité territoriale dia wakahetra dia mety taitsitsika hoe wakahetra ahoana moa zany aleo azavany ny adidiny zay alohantsika androany eo amin'ny fokotany any etre iny adidiny any etre androany zany raha tianao lazaina zany fa hoe tsy mandoa hetra malagasy diso satria tsika rehetra mandoa adidy avokoa amin'ny fokotany zay tsika vao mahazo carnet pokotany maninona moa fokotany lasa collectivité territoriale ny à peu près eo amin'ny telopolo isanjato na hoe 33 raha hoe précis zany 33,51% ny vahoaka malagasy any tsy manana état civil androany reo olona tsy manana état civil zao miaino amin'ny fokotany rehefa feno 20 taona zany izy tsy manana karapanondro fokotany zany ny karakara ny fandripalemana tsika ne mahafantatra hoe any ambanivora zao mahafantatra zany atao hoe quartier mobile hoe tsika zao mahita le hoe rue raisitsika zao le rue reatsika volamena rue raisitsika mipia vatosoa mahatonga le rue ny
satria ny fokotany tsy mandray andraikitra satria ahoana moa izy ny amony tena izy ao fokotany hoe tsy mahazo na kely ary ao anatin'ny ristourne rapitso zany mahazo ristourne voalohany a dia ny fokotany noho zany ho hitantsika tsara fa hoanana motivation ny fokotany ny quartier mobile ho isy karana ny vao amin'ny fokotany eo anivon'ny fokotany misy ataon'le hoe boky-bahiny rehefa misy vahiny zany ao anatin'ny fokotany lakiray dia tokony misoratra anara ao anatin'ny boky-bahiny amin'izay fotaon'izay a motive tsara mihitsy ny fokotany ny olana lehibe dia niretsaka fampandrosoana koa iainga avy any amin'ny fokotany satria ny fokon'olona ny tena hoe famokarana ny fokon'olona manao azy ny tokony ho azotsika mazava zany ao anatin'le izy hoe tena zavatra fanovana goavana zany no atao eto amin'ny firenena satria rapitso zany ny traçabilité ny resaka volamena ny traçabilité ny resaka vatosoa hipetraka mazava ny olana lehibe ny permis minier inona ny zavatra mitranga ny arrêté mametra ny permis minier tsy misy hoe chronologie mazava zany hoe tsy manaraka hoe 1 2 3 4 5 fa le izy mandeha hoe 1 dia rehefa aveo 100 dia rehefa aveo 1000 dia rehefa aveo 10 000 tsy mety zany le fanarahana le resaka permis minier tsy ny permis minier rery fa mikasika ny resaka ressource naturelle rehetra zany hoe resaka bois secteur forêt secteur halieutique secteur minier ny vahoakany misy an'le antsona hoe consultation publique ny vahoakany zany tena concerné amin'iny fa androany ny olana ny office ny ONE zany manao an'iny ny office national de l'environnement fa ny ONE tsy misy budget ny ONE koa zany tokony misy vola koa amen'ny fanjakana ahafahany ONE tsy miakina amin'ny orinasa ny fokotany zany ny rafim-panjakana au niveau ny communauté de base le vahoaka le communauté de base ny fokon'olona dia ao anatin'io fokotany io zany izy mivelatra ao izy ao anatin'ny fokotany izy miaraka manapa-kevitra ao ny fokon'olona amin'izay fotoan'izay tokony tsy misy tsony resaka problème ohatra ny tany somamaniny io ohatra ny problème tetsyteroa dia reo tanora manao an'le snady apiny reo tanora mety mba niveau baka manao an'le slup no ifametanana manomboka aty amin'ny fokotany mandalo aty amin'ny commune tonga aty amin'ny région mazava ho azy ny aty amin'ny région sy ny commune ny tanora manao snady indrindrandrindra tena concerné amin'izay lafin'izay tsika miresaka zao valo amin'ny roapolo police de mine manaraka amin'ny Madagasikara manaraka ny secteur mine io gaga ve tsika raha misy rue etsy zeroa milaza ny ministre mine hoe 40% ny safira manerana zao tontolo zao avy aty Madagasikara dia tsy menatra ve le tompony andraikitra milaza fa 40% safira avy aty Madagasikara fa ahoana zany le izy navela fotsiny tantela fadrakotra le renantsika zay mahatonga le izy hoe avy aty amin'ny fokotany zany rehefa miresaka antsika fandriampahalemany ny fokotany mahafantatra ny zaza maditra ao aminy ary ny fokotany mahafehy ny zaza maditra ireny rehefa metsika niasy ny fokotany eo anivon'ny fokotany koa metsika niasy ny ray aman-dreny zany rehetrarehetra zany zany ny fanamboarana ho apetraka eo anatin'le fiarahamonina zany hoe ohatra zao tsika rehefa metraka zany rapitso nataontsika hoe conseil municipal dia ao anatin'io conseil municipal io mety misy toerana kely réservena ho an'ny ray aman-dreny zany hoe le ray aman-dreny zay azadinany mifanohatrany marina anie ny hirandrodamy ny hirandrodamy mba nisy an'taizanay hoe Iadamalandy tamin'ny 1977 zany 1978 nivoahan'ny Iadamalandy mandraka androany tamin'izany izy efa niteny talohan'izay fa be dia be ny teny fa mifanohatra ny rafim-panjakana sy ny rafitra miainga avy any amin'ny vahoaka zany hoe le pouvoir traditionnel zany io rehetrarehetra io zany zao tsy maintsy fampicoincidena zany hoe manana fahefanany reny pouvoir traditionnel reny zany hoe tsy maintsy asiana solontenany ihany zany zao ao anatin'ny rafim-panjakana ohatra hoe au niveau ny conseil municipal dia asiana place réservé hoe ohatran'izay zany ny fomba fandaminana ho apetraka zany rapitso andaminantsika ny resaka fandriampahalemana satria ny fandriampahalemana eny tena ady voalohany ho atao eto amin'ny fireneny io ady voalohany io zany fokotany no kitro hifarany zay ady voalohany zay momba ny fandriampahalemana ny ady faharoa rehefa tsisy fandriampahalemana eny tsisy fampandrosoana ny ady faharoa fampandrosoana eo anivon'ny fokotany ny tena hipetraka amin'ny fampandrosoana zay rehefa nazavanao alizy amin'le resaka hoe fanatanterahana fa
lafa fanatanterahana ihany ty teneniko ty ianao tena metraka hoe lalàm-panorenana ho fiditsika misy safidy zay le nentinao teo rehetrarehetra zay zany a le manaraka ny safidy ny candidat Marc Ravalomanana raha ohatra ka tsy io ary no lany fa le an'le ohatra hoe ny aty amin'ny état fédéré ny resaka autonome manahoana ndray zany zay satria tsy afaka manatanteraka zay fa zay le lalàm-panorenana mipetraka itsy le izy aloha tsy eritreretiny akory hoe tolany satria ataonareo sarisariny zany le sarisary mihitsiny autonome sarisary mihitsiny satria ny zavatra andrasa amin'ny vahoaka dia ny ataontsika hoe décentralisation effective mbola tsy nisy décentralisation zany nazavaiko zany teto amin'ity fireneny ity io le tsotra zareo miresaka hoe état hoe système fédéral fa zany mbola tsy nahita hoe inona moa ty programme fédéral resahan zareo ty miala tsiny miala fondro miala satroky impito ahako nefa miala sehatra izy ka am'izay izy tsy mitabatabatsony satria io ne projet contre projet zay a dia iaro a ny projet zay nazavaiko teo anjaran'zareo koa manazavan'zay projet a evernerovana anjaran'zay miaro an'zay province autonome any koa satria zany natonga ny sasany tsy nanao fifidianana mahatonga nio ataontsika hoe fifidianana lasa olona roa ny tena misongadina satria nykorotaniny sasany le fifidianana hoe le programme neritreretiny ane le hoe ho ataony ny tena marina ane référendum ane natolotry ny Flora Valmanana raha ny tena marina io ny olona ane logike matoy zany mandany Flora Valmanana amin'ny programme les conventions io zay efa nanomboka miparitaka izy io ary amafisina ny famparitahana amin'ity manifestone tsara mazava amintsika manifestone zanaky ny convention raha vakinareo tsara ny convention dia vakinareo tsara manifesto résumé ny convention manifesto zay ne le izy satria le izy tsinona tsy ary hoe le document be iny no aparitaka etsero fa amin'ity dingana faharoty sady ho azavaina tsara le convention no azavaina tsara le map 2 satria le map 2 am'izay koa zany miditra ao anatin'le izy ka le izy zareo taiariny état fédéralny dia zoany zany miaro état fédéralny zareo taiariny satria zay zany natonga sarotiny hoe izy zany mba taiaro le province autonome ao amena sehatra mihitsiny izy afa miaro le province autonome zay taiaro zavatrafa miaro zavatrafa fa mifantatray fotsiny dia zao izy ny samby laza izy ny samby laza fa tsy décentralisation zay matimatesana hatramin'izay io natao io hatramin'izay le décentralisation ny resahany fa tsy hainjareo akory nanatateraka azy satria natao fotsiny slogan politique le izy ane nisy korotana teto tamin'ny 1991 rehefa tonga ny 27 nanao gouverneur fédéré ny filoto aloha le filoto aloha tamin'izay fotoan'izay zany dia niaro izy hoe gouverneur fédéré rehefa nisy korotana teto tamin'ny 2012 ozy le filoto aloha talohan'izay hoe namerina indray izy ny état fédéré tsotra ne rehefa aveo izy rehefa tonga tao amin'ny fitondrana izy ataony lelan'izay nanao ny province autonome amena sehatra afaka zoanareo mametraka ny projet fédéral zoanareo mametraka ny projet province autonome fa nenay kosa province nenay kosa dia ny état unitaire fortement décentralisé no apetraka tsy misy décentralisation ngamba lasa lavitra mazava be ny zany hoe ny rafitra au niveau ny rafim-panjakana exécutif ny ambony indrindra dia ny conseil des ministres et des chefs de région ao manapaka ny resaka budget mpanjakana miaraka amin'izany hoe ny ministre 7 satria aorianany référendum ao idina 7 nisa ministre tapakeranao le hoe manapaka ny budget mpanjakana satria tsy tiako iotran'izay ianao dia eo le izy ny atsofoko hoe fangatsy laninany amin'ny antenimieram-pirenena ny tetibolam-panjakana ny budget mpanjakana ane proposition ane ny projet miainga avy aty amin'ny conseil des ministres et des chefs de région ao zany manapaka voalohany dia iny rehefa avy eo alefa ry amin'ny antemieram-pirenena any mandany an'iny manao an'izay hoe fanovany everiny ho avy eo zany le lehibe mifatitra ao anatin'ny antemieram-pirenena hoe karaha ilaina ane izy ho avy eo dia tonga eo izy fa azadiny nefa re député reo nefa solo tena mifaritra koa satria reo ne circonscription électorale ne au niveau district donc
tsy olo tena mifaritra koa nareo e ary reo ne tsy adala azadinany fa reo ne tsy maintsy hiara-iasa amin'ny chef de région e satria na ny antony reo olo mbo fidy ao amin'ny assemblée nationale reo ne zareo koa membre de droit ny conseil régional zany hoe efa any zany izy dia efa fatany zany ny etaetany vahoaka misy ao anatin'le faritra satria membre le conseil régional koa izy de droit tsy afaka foloan'le conseil régional izy fa mpikambana tsotra izy ao anatin'ny conseil régional rapitso mandeha fotoanantsika dia exemple be dia fantany tika petraka aminao dia azaka zako any izy fitipitininao ny valiny tena le rafitra be dia be anao misy fitehana maromaro no mandeha vitainao anaty fepitoanao sy ny ahoana satria na le fanatanterahana foana zay nena tiako azy hoe ohatranao nanatanterahana vitainao anaty fepitoana fifidianana ny filopokotany be ny tanàna ny lehibe ny faritra mety mbola conseil national de réconciliation efa bolana ao anatin'ny efa bolana ka hatramin'ny maherikely ny 5 volana eny zany mipetraka ray volana sy tapany orinan'io rehefa vita le dinidinika eo amin'ny 2 volana eo zany hoe raha ataontsika hoe 5 mois zany dia ça fait zany 7 mois mipetraka indray zany ny hoe fandanina ny filohan'ny fokotany zava-pe zany le izy à peu près ao anatin'izay calendrier zay rehefa lany indray ny filohan'ny fokotany à peu près hoe mandeha indray eo amin'ny ray volana eo ny ray volana sy tapany eo ny fandaninany le bureau permanent le CNR satria vetivety le dia mivoaka amin'ny resaka filohan'ny fokotany ny résultat zany ny hoe le andrafitra le CNR io indray zany azadino fa io indray vetivety io le conseil national de réconciliation zany ao ambany no misy technicianina maromaro misy organe technique zay koa zany maka tsy voazavako tsy ry zareo CNR ny andrafitra satria ireo CNR reo voaka va ty amin'ny vahoaka reo mety misy amin'ireo tia ny vahoaka mahatonga azy lany misy an'ireo manampaizana ambony be fa ny zava-misy fotsiny zareo ny anapaka le projet de loi rehetrarehetra ho atolotra zany ary amin'ny vahoaka fa misy technicianina ambany zareo andrafitra zay hoaka ny aingam-panahany avaty le lobary andasy zay miainga avy any amin'ny fokotany io rehetrarehetra io farafatarany ao anatin'ny 12 volana ny vita milatsaka zay le izy micalculenay latsaka zay fa maximum zany entre 10 et 12 mois maximum zay ao anatin'izay zany hoe latsaky ny heritaona zany nyfametrahana an'izay zavadrehetra zay mipetraka fantaniko farany marana fotoantsika rehefa to cher zafimova napetrako le fanontaniana tary aloha be tary fa tsy tena nyvalinao mahitsy le izy niany amin'ny ankolafy mifaninana amin'ny candidat Marc Ravalomanana amin'izao fotoana zao dia tena manitrikitrika fa manavakavaka Marc Ravalomanana ary mitaona ny taninana amin'izay lafin'izay hoe ho mailo manoloana ndefa laniny candidat Marc Ravalomanana zao le izy diso tanteraka zany izy moa nanao lalana teto Madagasikara natao fomezana ary nataony olona maro finezana hoe ngamony lalana hono mahavoky tsy mifilo Marc Ravalomanana akehitriny tsy vita ny lalana Vohimaram-Bilobe efa tokony ho vita io tamin'ny 7 fa lasa tsy vita tokony efa ho vita ohatra ny lalana Andranovory Fort Dauphin lasa tsy vita efa misy engin le raha makany Andranovory manao lalana Andranovory Fort Dauphin anao efa misy engin le tenatenany any fa lasa tsy vita ny tiako resahana zany hoe iza nanao an'izany Filo Ravalomanana iza ny nametraka reny kit scolaire reny zay nanampiny zanaka Tatsa hoe PDB mihitsy zany tamin'izay fotoana zay ny zanaka Tatsa afaka nianatra Filo Ravalomanana ny tiako resahana zany dia zao izy akehitriny no ametraka nyty décentralisation ty zay matimatesana izy moa taiza moa foana ny budget provincial foana ny budget provincial tamin'ny fametrahana ny gouvernement Ramanatsoa gouvernement Ramanatsoa zany namoana ny budget provincial akehitriny lavitra be no budget provincial tamin'izany fotoana zany ny zavatra ho apetraka ny tiako resahana zany hoe manodidina ny Filo Ravalomanana androany hoe hitatsika fa nisokatra izy zao ny mampiomy amin'ny mpanohana ny le candidat mifaninana amin'ny Filo Ravalomanana tao Facebook zareo tabataba mihitsy hoe ny Filo Ravalomanana angao zay mitima angao zay tsy manana olona tsony noho ny olona zafista rehetra no miaraka amin'ny Filo Ravalomanana zany daholo ny teneniny zareo hoe
androany ndray izy miova hevitra hoe aleo zany tsy tenenina ntsony hoe misy olony faritany be deabe miaraka amin'ny filora valimanana io araka le niteneniko tao hoe colonel Djousou zany eny olona avy any Fénéry Veste hoe ary victime hoa tamin'ny 2002 zay miaraka amin'ny filora valimanana androany ary hita tsara anie izy niaraka sary niaraka tamin'ny président valimanana anie tamin'ny présidentena reto daholo le équipe hitondra ny fifidianany zay no marana antsika azy makasitraka anao rehefa tao Serafimova naiky mivahiny tato anatin'ity fandaharana ty tamin'izao ariva izao makasitraka ny mpiaino zay veriko fa hoe niaino tsara ary makasitraka anao andriamatoa Fidiary Zanapera zay hoe ataontsika hoe nanosonosika ary nafahantsika zany namoaka ny famelabelarana mitombony zay koa no marana ny fandarantsika makasitraka atsika rehetra nanaraka an'izay trano farana zay donona ny famerenana raha-pitsoatandro amin'ny ray ora samby tena Andriamanitra velomato Putain de nègre, t'as voulu venir te faire chier ici, toi, hein? Macaque de merde!